Ary orona na akory ra dahalo ko raha sa manandra resaka hatraka. Moa misy sa metimety? Aa, sa hoe sa metimety aho fa ny sahira sahin'ny fianaran'ny liako ty raha Maria. Atao akory ny taona ty? Kitoko zaho rô ry totototosika. Mivavaha! Andriamanitra raha samba mijery miaka sa fa mirorona. Isa mijery miaka sa fa ny amaha olombelona samy tony ihany saina ka. De raharaha tokoa aloha. Sika zao zao ro tao faly sahirana sahala amin'ny akoho kely ny tsipazapotsimbary. Nena zaza afaka baka milongilongo ny fahasiranana amin'ny hanohizana ny fianarana. Ka de tsy maintsy migihira sika ray aman-dreny. Atao mihitsy izay hitohizany amin'ny azahoan'ny toerana ambony any. Eh eh. Soko raha fa sinjiko ny fahasambarasika ilay zao ry tody fianarana soako mahita asa ambony. Mpitsara. Dokotera. Actionnaire. Pilote. DG. Ministre. De filomaty Rafi. Teo tany amizay ny rano. Teo tany ny rano amdirapotaka. Akory e? Ah, salama vita soa tey. Eka, salama. Anao akory? Vita ny dossier? Ah, lamina. Vita aby aloha ny karakaraina tandroany. Ny aro koa raha salama rony. Aro koa raha vana misalasala. Hendry ô! Inona ro mampisalasala? Ny fisafidianana ny siansa hanohizana ny fianarana? Dokotera! Aha! Mpitsara! Piloty! Sa dia izay loha sa? Fa mieritreritra aho hoe aleo ninga hikarama heky aloha aho dia mba magnangom-bola. Hendry ô! Sa vanambanjarany ialahy zao? Fanadidinay ray aman-dreny ny atokanao. Ko raha tena ho fahasahiranana be ny fiatohana amin'izay, nefa tsy izao ny fahasahiranana aty am-bala manginy fotsiny. Zisa hampidobla anao ro taovo. Fagnahy vanasambana lasa tagnana amin'ny fiatohana anao mihitsy. Ii, kay. Ah, ilay izay koa ve ko. Raha tsy niteny izay kay dia manantona anareo. Oh. Oh. Ny rano. Vavy. Aka, ty bagon-dRamaria. Anao koa io. Ah, samy evaka. Mba efa manomboka mipaozy aloha fa mba fa hamoaka zaza. Ah, aleoko zay. Sanatria zany osy koa mandavorafozana. Honahona taty. Ko mikapanao na ahoana tsy ampidirina. Sasana sy avy nalaina to zany vao ampidirina. Ary hoy izy ty ka. Ary hoy izy. Anao koa dia fa raha hafa. Nareo? Eka. Salama aby tompoko. Salama aby. Manao anazy vita androany tonga soa. Eka. Soa fa avokoa moa. Eka. Ah, ie. Iny re baba aminay ro i Delphine. Dia minga fa fantapantatsareo amin'izao ny fifandraisanay roa. Fa vita ny stage nataonao dia ahery ny asa. Eh, efa vita soa aman-tsara ny stage dia ao ihany ary vao ray hiasa ho adjoint directeur. Ay. Arahaba soa. Arahaba soa. Eh, dia sy mahangom-bola kelikely moa dia ny fanambadiana ro karakaraina. Akory soa. Ha? Anay fianakaviana vato voalohany. Ah, te arahabaina aloha ka. Eh, saotra moa. Raha vao nalaky tokoa ny fianarana sy dia efa natao soa. Eh. Fa anao koa moa dia malaky saro-piaro tahaka ty. Raha sa natao Maria fianakaviana moa ny fanambadiana. Zaranao raha mba mifaina ety ambala aty noho ny fanjantsika ray aman-dreny. Ah, te arahabaina aloha moa raha Delphine. Le izay koa ve ko. Aleo samy misakambiny azy. Ko anareo, ah, ko moa ny fianarana efa ny anio mipody eto ambala eo aloha. Ah.